Miarahaba manokana ny Madame Ravonjisoa Céline Noël nahatratra ity andro lehibe androany ity dia ny fotoana tsiarovanao ny tsingerin-taona nahaterahanao. Cœur qui bat, mpikarakara surprise ohatr'izao izahay dia androany nanomana manokana izao horonantsary surprise izao ho anao ny zanakao telolahy Ariane, Joseph Daf ary Tahiana. Izy ireo no nanomana manokana izao Horonantsary miavaka izao ho anao androany, ilazan'izy ireo aminao fa ianao ilay reny tena tian'izy ireo loatra. Ianao ilay reny tena mamy ary tsy ho voasolon'izy ireo. Te hisaotra anao izy ireo satria ianao ilay reny manam-pitiavana. Ianao ilay reny tena tsotra, niezaka foana ianao teo amin'ny fiainana. Vous êtes une femme courageuse, vous êtes une femme battante, nanao izay mety indrindra ianao ho an'ny zanakao, tsy mba kivy ianao, namelona azy telolahy, dia izany rehetra izany no tian'izy ireo hisaorana anao androany, satria tsapan'izy ireo fa ny fahombiazan'izy ireo dia dia diadian-tanana avy aminao. Dia te hisaotra anao izy ireo amin'izao tsingerin-taonanao izao fa indrindra te hanamafy aminao izy ireo fa tena tian'izy ireo loatra ianao. Dia izany no anton'ity hafatra manokana ity. Dia androany amin'izao tsingerin-taonanao izao dia sitraka izy ireo amin'ny fo manontolo ny hanolotra fanomezana ho anao, hanolotra lelavola ry mama manao azy ireo satria mendrika anao indrindra izany. Dia hoy izy ireo aminao androany, tianay foana ianao, ho ataonay izay hampiadana anao araka izay irinao. Tianay loatra ianao mama. Ela velona ô, ela velona. Iny surprise-nao iny, tsy nangalana appel-nao tamin'ny maraina. Eo. Eh, misaotra anareo zanako ô, nahatsiaro zaho, ambarako adigno aminao koa ny zaho e. Za sahirana mikaikina amin'ny maraindraigny. Volako magnino Josia magnano karaha ty amin'ny olo jiaby mikaiky zaho za ndre orange mikaiky zaho i Josia ndraiky volako za kahiana ty tsy mangala appel za fa lany fanahy za ndraiky za nahita sary voalohany io za latsaka ranomaso Sady ravoravo za nahazo vola be. Ke merci eh. Hitombo be ny alany. Tahin'Andriamanitra anareo mirahalahy nareo telo mirahalahy. Hitombo hitombo saina, hitombo vatana aloha, hitombo fahasalamana. Tombo taona tsingeringeriny karaha zaho koa. Ya. Ya.